Amru ur, etia votanana nambatu karanana. Tunga tsikelikely ny mpilahatra rano, manoloanan'ny pompy, bidon miisa 20 no efa tafalahatra. Anisan'ny patsaka etia manodidina Denise. Ora iray mialohan'ny sakafan'ny pompy dia efa tonga eto ny vehivavy aka rano. Le sasany maty daholo ny pompy rehetrarehetra zany, dia ohatrany aty daholo ny matsaka. Tsy i Denise irery, ny rehetra mihitsy mitahaka izany. Ambato karanana iray manontolo mihitsy no menimenina, zara raha mandeha ny rano. Adiny roa vao mafy ny bidon 20, ny vola loha amin'ny rano isam-bolana nefa miakatra. Na mandeha kely ary io, dia ny kontorany eo ihany eo, nefa vola tsisy. Raha resy tena mandeha kely, tena mandeha kely a, dia ny kontora tokony mba hoe andeha kely miaraka amin'iny koa. Fa tsy manao an'izany kontora, fa kontora zany tena mandridara be foana nefa ny rano mivoaka kely. Mampiady mihitsy ny filaharana rano etỳ ambato karanana. Ny fiainana iray manontolo amin'ny ankapobeny mihitsy no mikorotana manoloana ety olan-drano ity. Ny vahaolana voalohany mampihenan-drano ampiasaina, anisan'izany ny etỳ amin'ny fivarotana. Tsy maintsy tsitsiana ny rano, tsitsiana ny rano satria zara raha misy, fa fitsitsiana ihany koa ny vola mba tsy ho lasa rano avokoa. Rano, olana goavana tato ato. Tsy ny etỳ ambato karanana ihany fa ny mponina Antananarivo no milaza mijaly. Bidon mahafasiana menaka nanjary aingon'ny tanàna ankehitriny. Mandany fotoana sy volany rano, sarobidy izy ankehitriny.